ampifaliana ry avy ranao zaontsika miona toy zao a hiainy ny tenin'Andriamanitra andrany afatra ho anao koa avy amofinaina ho amin'tian'io ity koa ho aminareo zay olom-bofidy araka amin'ny fahalalana rahateo zay an'Andriamanitra ray amin'ny fanamasina amin'ny fanahy ho amin'ny fanarahana sy ny famafazany rahan'i Jesosy Kristy ampitomboana ho anareo ne ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 20 imanjinantsika aloha hevitra hoe miaro ny olony ny tombo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza riva lisy lokanga, ifo maraina koa aho. Hideranao ny fiainana maro aho Jehova, ary ankalazanao eny amin'ny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra mpamonjy tokana ianao, ary tsy mamandao amin'ny ady hatrehana fa mame anjara toerana miavaka ho an'ny olonao zay antsonao. Koa mankalaza sy midera ary mame voninahitra anao zahay. Tompo, fantatrao ny fahalemenay, koa mangataka amin'ny famindramponao hatrany zay. Mamindrafo amin'ny ary mamelany elikay. Feno ny fananao masiny zay hanazavanay, ny amin'ny fanambarany teninao zay hovakiana, mba izanay mitombo amin'ny finoana. Naran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny boky Isaia. Isaia 7:7, ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fankehitriny ry Jakôbô, izao no lazain'i Jehova zay nahary anao, sady namorona anao ry Israely io. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny naranao aho, ay ianao. Raha mita ny rano ianao dia ombanao aho, ary raha mita ny olo ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy ho may, ary tsy rehitra aminao ny lelafo. Fa izao Jehova no Andriamanitrao, dia ny iray masin'i Israely mpamonjy anao. Omeko ho avitrao Egipta, ary Etiopia sy Seba ho solonao, satria malalo eo maso ianao, be voninahitra ianao sady tiako, dia olona no omeko ho solonao, ary firenena ho solony ainao. Aza matahotra fa momba anao aho, hitondra ny taranako avy any antsinananao, ary avy any andrefana no anangonako anao. Ny avaratra ilazako hoe avoay, ary ny atsimo hoe aza azonina. Alao ny zanako lahy avy lavitra, sy ny zanako vavy avy any amin'ny farany tany, dia izay rehetra nitsona amin'ny anarako, sady nohariko voninahitra, dia izay noforoniko
sy nataoko. Amen. Ray masonao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny teny izy omeny indray mamefana antenana be dia be ho antsika. Nofinainan'isika teo Isaia 3:7 dia milaza fa mpamonjy tokan'Andriamanitra ary dia amafisiny ao aminao olona izany fa efa niantso anao izy, efa niantso anao izy. Andriamanitra ry havana mahatsiaro ny vahoaka no ny teny sy mametoky azy ireo no hitantsika eto. Olona any am-pahababoana no resahana eto. Ny famezatoky omeny ny vahoakany dia niteny hoe efa niantso naranao aho, ay ianao. Ny fiantson'ny olona tany am-boalohany dia fangalany sy fanavahan'ny olona tao maro. Toy izany koa isika izay mino, isika izay mandray an'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy. Efa nantsony tao amin'i Jesosy Kristy isika koa tia nomena toky fa efa asika, efa n'Andriamanitra ianao. Efa olona eo an-tanany isika, efa zanany sy asan'ny tanany isika ka tena adidiny indrindra. Fa olona maro eto amin'ity zao tontolo izao ity tokoa dia ianao no antsony. Ianao ny sitrany handray ny famonjeny izay nitanterahany tao amin'i Jesosy Kristy. Mpamonjy tokana Andriamanitra. Ka noho izany, efa vonona hitantana anao izy. Izany ry havana, efa vonona hitantana anao izy. Raha mijery tsara isika dia misy toe-javatra izay andraisan'ny tompo andraikitra. Raha mita ny rano dia ombany. Raha mita ny ony dia tsy hanafitra izany. Raha mamaky ny afo dia tsy may. Tsy fitantanana fotsiny izany no ataon'ny tompo fa zao fiahiana sy fiarovana mihitsy. Ataony tsy manan-kery amin'ny olona ny fahoriana sy ny fahasahiranana. Ataony tsy mitovy ny manompo azy sy ny tsy manompo azy satria malala eo masony ianao sady tia. Izany ry havana. Raisy izany sakafom-panao anao fa mpamonjy tokan'Andriamanitra. Tandrovo ny fiantsony ianao fa vonona hitantana anao izy. Ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa mpamonjy tokan'Andriamanitra ka efa niantso ny olona satria vonona hitantana azy. Vavaka aminao izahay, nitahianao anay tsiraray mahafantatra izany. Iavaozana isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay ary hay mijoro vavolombelonao marina sy mpanompo many tokony teninao sy hay ity anao ka hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay. Hay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ary hay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesosy, vonjeo ny firenenay. Sy trandro ireo marary mila ny vavakay fa mpanasitrana ianao. Kotoany ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azo pohariana ka ampinoninao. Toandro ireo mareo sikolona ireo sahirana. Vonjeo sy arovo izay amin'ny toe-java-misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahiany amin'ny fiazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-drarahanay, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mihena an'izy ianona sahaza ao anay, ary mamelà ny helikay tahaka ny namelanay izay mielika taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isy finoana ry havana nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ny tompony anisy lalana ny fonareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy amin'ny faharetan'i Kristy. Amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ho fanahy masina. Amen.